Azo lazaina ho feno ihany koa ny fandaharam-potoana ho an'i Shyn, ka ankoatra ny ilany avaratr'i Madagasikara, mitohy ny fitetezam-paritra tany Frantsa, Toulouse, Marseille, Lyon, Paris, Suisse ary Belgique. Nagadona nahafantarana ity mpanakanto ity aza ny rnb, mivoatra ny mozika ary mangetaheta mpanaraka be dia be izy ka fomba iray hahatongavany amin'izany ny filalaovana gadona hafa toy ny afrobeats na ny afropop. Mozika tsisy frontière, zay ny base ary tsy miafaka tsy miala amiko Agnatin'ny foko, agnaty rako ny rnb dia reto gadona reto zany agnisan'ny hoe lakile anakiray nazahoako mpanaraka marobe indray ihany koa. Ho an'ity taona 2017 ity, nisolo tena an'i Madagasikara i Shyn mandritra ilay fifaninanana Afrima amin'ny alalan'ilay sanganasany hoe Respiti. Ny Afrima na All African Music Awards, izay vovonan'ny mpanakanto mampiasa ny teny frantsay na teny anglisy aty Afrika.